ry malagasy piraitandrazana amin'ny fofin'ny fitiavana no itsidihako ny tokatranotsirairay avy amin'izao andro farany taona fa raiky ami'y telopolo desembre izao afak oraitsy dia ivalna ny taona raik am'yroapolo sy roaarivo izay ny arahantsika nanatateraka asa sy ny sedra zavatsarotra maro ihany koaoaoiaaaol sy ria iaaba aa ny malagasy rehetra tsyvakvolo manerana ny nosy sy ny any ampitana nymasina na tafita soa ity taona ity ary mba ho ao anatiny ny fanantenana ny afaliana sy ny fitoniana ary ny fifakatiavana eo ambany fitahian'andriamanitra no andraisantsika izany taona vaovao izany amin'izao orasy ftaona izao dia matsiary manokana ireo marefo ny tenako ireo ny sedranymafy ireo amiatrika fahasairanana ireo irery ireo kamboty ireo tsy salama ireo ianjadianyny kerehany atsimo ireo namoy avana fa indrindra ireo nanana fianakaviana laviny aretina corona virus ato an-tsaiko manokana ihany koa ny vady hamanjanaka sy ny fianakaviana ireo rehetra izay namoy ny ainy tamin'n'ilay loza andranomasina sy anabakabaka andro vitsilasa izay ately amambaona tokoa ny fiainana koa andriamanitra be fitiavana ane aminyny banga eo aminareo fianagaviana tsiraray avy sy anamaivana ny vesatra zakainareo koa nateo azy ny raoana nanjombona nandalo ka nandavo ireo avatsika dia matoky isika fa isava ny lanitra iposaka indray ny masoandro aryengany ho lasan'izay ny ratsi rehetra topoklay sy topoko vavy ny fiafaranyny taona iray toa izao dia anaovantsika jeritotika tamin'izay rombe folovolana lasa izay ijerena ireo asa natao sy tanteraka ny ezaka tokony ho toizina ny afanatsarana tokony hoentina nytetika asa tokony hotaterahana na eo amin'ny lafi ny fiainany tsirairay avo zany na eo amin'nylafiny fiainapirenena iramanontol raha mikasika ny firenentsika dia tsara tsaivy na ny zavatra ny ainany malagasy nandritra ny taona maro ny fanesy ekena fa tafalatsaka atao anati'ny fahantrana lalina isika anisan'izany ny tsy fanananasy ny fahaverezan'ny fanantenana nandritra ny telo taona latsaka ny tantanako ny firenena dia nanomboka ny asa fanarenana isika ary nyveloranony fanaovantsika dia ny ezaka ny atratra ao anatiny fotoana foy ny fantarahna ara-pandrosona ny madagasikara isika dia anisan'ny tany anala-pandrosoana ary ny tanjona dia ny mba ho anisa ny tany mandroso tsy omena ami' ta ami ny firenena hafa aty amin'ny kontinanta afrikana fanorina vina ary tanjona apetratsika izany noho izany dia maro nyezaka ataotsika miasandroamanalia ny fitondram-panjakana ao anati'ny fitiavatanydrazana tsy mikelysoroka fa dia mifofotra htrany anatateraka iroviana fampandrosoana any madagasikara sy ny fanatsarana ny fiainany malagasy izany dia amin'ny alalan'ny fametrahana tetik asa sy fodidrafitra asa mifanaraka amin'ny filainyny vahoaka somoranaefa zany tsy ezaka vita ao anatiny iray andro iray volana na iray taona zka toy vakana arahanasa mitoy sy maharitra izany ny tokony aperaka arysy aitsy peraka eto a'yfireey d misy azy ereo aaaana dia tsy napimtra atsika izany fa de nyrosatrany isika an'y afmaona y ireeny rtna naniitra izay dia nsedra ny valana retina isika izay naeatakaitra aratoekarena sy aratsosialy misy fiatraikany tamin'ny fiainam-pirenena amin'ny akapobeany fa isaky ny tokatrano mihitsy aza izany teo ny fiakaran'ny sara-pitaterana andranomasina maneran-tany izay niakatra avy telo heny ka napisy fiatraikany tamin'ny vidinentana ampisaina amin'ny fiainanadavanandro teo amin'ny firenena rehetra manerantany mihitsy izany anisan'izany ny vidim-bary ny vidimenaka ny sementra syny maro samiafa manoloana ny aretimandoza covid-19 tamin'ny ti taona ity dia nanao ny ezaka lehibe isika tamin'ny famerenana amin'nyloaniny ny fiainampirenena ary niverina tsikelikely izany tamin'ny sehatra piarina sami hafa teto amintsika naombono izany ny pakadiny esika iadiana tamin'ny itivala naretina ity anisan'izany ohatra ny fandraisana atanana iromarary sy ny fiahina aieosaa izay a nitondra ny tsimoka etia ary tao anatiny andian'ny faharoa no ananomboa antsika ihany koa ny fanaovana vaksiny karazany baksiny telo no ampiasantsika ankehitriny dia ny fizer ny jahnson ary ny sinofarma efa nametraka alamia ho an'ny fanaovanbaksiny izay a maimaim-pona isika izay napetraka manerana ny nosy eny anivon'ny csb d rehetra sy ny toerana manokana anaovana nyizany vaksiny zany na ny vaccinodrome koa ireo rehetra izay tonga eny am'ireny toerana reny a dia afaka atao vaksiny maimaimpoana avetrany tiako anefa ny manamarika fa safidy ny tsiraira iavy ny fanaovana nyizany vaksiny zany fa tsy atao ankate reny tsara ny manamarika fa noho ny fiaramiasa miaraka am'ireo piaramominantika sy ireo firenena maro samihafo izay sorak etono naafahatsiaka nametraka sy nahazo ireo a vaksiny izay naparitaka manerana ny nosy toy ihany koa ny fizarana sy ny fanaparitahana ny cvo plus izay vokapikaroana malagasy ary tsapa fa miaro sy namonjy ary nahavonjy hain'olona maro izany cvoplus izany indrinitra fa amin'izao avan'nympotoana izao ary farany to dia voaporofo ara tsientifika fa akoatra ny fanamafisana nyy hery fiarovan'ny vatana sy si ny fanasitranana amin'ny korôna virus dia manapaka ihany koa ny roapifindrana ny tsimikaretina ity uh, cvo plus ity ankehtriny dia maro ireo firenena efa miditra amin'ny cinqueme vagy manerana an'izao tontolo zao isika eto madagasikara dia mila miomana amin'ny fiatrehana ny andihan'ny fahatelo na ny troisieme vagy koa manetana antsika rehetra hitandro na sy anaja ny fipetra ara-pahasalamana fa mbola eny anivon'ny fiarahamonina ny tsimikaretina satria tokoa mantsy la itokana sy sarobidy ny aina ary nyfahasalamana no voalohangarena ny fatongava-tsaina sy ny fitandremany tsirairay avy ihany no afa atsiaka miaro ny rehetra ry malagasy namako na teo aza izany rehetra zany dia tsy nasakana antsika nametraka sy nanangana iroafodi-drafitrasa mitondra fampanotsona izay mifandraika sy mirindra amin'ny sehatra asa maro izany tsy maintsy nafainganina ny fanaovana azy ireny indrinitra fa teo amin'ny lafi ny fahasalamana ny fampianarana ny fandri-pahalemana isan'izany ihany koa ny vodo-dravitra asa mahakasika ny lalana sy ny fitaterana ary ny fiarian'ny tanora sy ny tatsapamokatra ny asa rehetra nataotsika dia nokendrena hitondra tombontsoa ho ann'ny malagasy iray manontolo misy ny asa maika tsy maintsy atao ho fanarenana ny firenena ary misy nytetikasa tanterahana ho fampandosoana any madagasikara misy ny asa tsy maintsy atao sy a ioiaatatrahana ao anatn'yavitezaaanisan'ny lahara-pamehana ny fametrahana am'y folodravitrasa hitsabona ny malagasy manakaiky ny vahoaka izany no antony nananganantsika ireo csb di na ny centre de santé de base manerana ny nosy eny atrany amn'ireo districta izay saridala ana azy misa folozato izy ireo anisan'izany ny tany ni aranoira sapona ambatondrazaka bekily ampany tsyombe ambala vao antsirabe ampefy sy romaro tsy voatanisa ary tao anatiny izay telo taona latsaka izay dia ôpitaly manara-penatra miisa telo amben folo no natsangatsika raha efa tany ami'ny tona enimpolo sy fitipolo no nananganana farany akamaroni'ny ôpitaly izay ampernasa ankehtriny dia nanangana hôpitaly isika any am'ireo toerana ela tsinisiny zany fododravitrasa hitsabona ny vahoaka izany tony ny tany a maitrana vondrozo antsalovo iosy voibato manandriny beloa androy amboy masoa ankili zato sy ireoa toerana maro hafa ihany koa nametraka ny fond d'urgence sanitaire nationale ihany koa isika mba hitsinjovana ireo marary izay manatona ny service d'urgence ahafahana mandray an-tanana ny fitsaboana voalohany azy ireo na ny premier soin izay tsy andohavam-bola na ny fisabona io na ny fanafody izany no atao dia ny fatsapana fa maro loatra ireo olona izay traadoza tampoka tonga eny amin'ny toeram-pitsaboana ka tsy voaray an-tanana sy tsy voatsabo sendra ny tsy fananam-bola teo aloaasy dia na ny coton na ny campresy na ny sparadra na ny platre iny fa hatramin'ny seringe azy dia notakina tamin'ny marary avokoa fividianana ireny gojakoja hitsabona ireny la hara-pamehana ary tena lahara-pamena tokoa ny ady amin'ny kere na ny mosary izay indrindra no nanateraantsika ny fiteona andolo lehibe amaritana ireo asa anyvoanatanteraka ny tantarany faritra atsimo izay no nananganantsika ny ozia nutrisud entina iahina ireo zaza aman'aly ny tratrany tsy fanjariatsakafo koa finosa-tsakafo misy otrikaina miisa valy tapitrisa no hozaraina ami'ireo zaza sy ankizy any atsimo ireo a mandritra ny taona efa miresaka kere ihantsika ary vo miresaka nizany kere zany dia ny tsy fisindrano sy ny haintany no tonga voalohany ao an-tsainy tsara ny manamarika anefany fa efatramin'ny taona roa amy telopolo sivinjat sy arivo no nisy ny tsy fampindrano sy ny tsy fampi-tsakafo tany atsimy nametraka nifanamby isika ary amafisiko eto androany fa anisan'ny tetikasa lehibe indrindra ho ataotsika eto amadagasikara ny fametrahana ny fantsona lehibe na ny paiplaina goavana mba afahn'ny mponina any androy sy any anosy mivelona mamokatra sy mamboly mba anovanatanteraka ny fiana ny malagasy any antsimo lahara-pamehana izany ary tena lahara-pamehana ary ehfa ela no ny andrandrany ireo ray aman-dreny'ny fandimby sy ny mponina amin'iofaritrioa izany mba azahoana rano sotromadio izany nohoy ny fahatsapana fa betsaka ireo mpianatra mitsokan-daharana any an-tsekoly noho ny tsy faampisakafo dia natao ho programma nationaly ny fametrahana ny continy skolaire na ny fampisakafoanana an-tsekoly tetikasa izaya manome sakafo maimay mpoana ireo akizy any ampianarana ary hita sy tsapa ankehitriny fa maro ireo mpianatra mititra sy miverina an-tsekoly ary mazoto mianatra sy mifantoka bebe kokoa amin'ny fampianarana noh ny fametrahana an'izany cantine scolaire izany maro ireo distrikta tsy nisitraka izany mihitsy tany aloha tany sange na ataontsika laha hara-pameana izany ankehtriny aka ohatra vitsivitsy tsika ohatra ny tany amin'ny faritranosy dia tsy nisitraka mihitsy ny cantine skolaire fa anketrigny dia roa etsy latsaka ny mpianatra misitraka an'izany cantine skolaire zany ny tany amyfaritra androy dia raha inina arivo sy ray ala monja no ny sitraka ny cantine skolaire dia ankehtrigny efa roa etsy mahery ny mpianatra sy ny ankizy misitraka an'izany cantine skolaire zany raha faritra efatra no nisitraka ny cantine skoleire tamin'ny taona valo ambe folo sy roa arivo de ankehtriny faritra fito ambe folo noa misitraka an'izany avokoa ankehtriny amin'ny akapobe andia rahalatsaka ny ra etsy ny mpianatra na hazo sy ny sitraka an'izany tamin'ny taona valo amben folo sy roa arivo dia ankehtriny kosa efa dimy hesy mahery ny ankizy rehetra misitraka anti programme nationaly ny fanomezana sakafo may mampoana any a-tsekoly ity nany contine skolaire eo anilan'izany dia hita sy tsapa ary fantatry ny rehetra ny tsy fahampin' ny sekoly misy aza iro sekoly novotery mifandimby ny ni mpianatra noho ny tsy fahampian'ny efitrano fianarana ka ny atsasany mianatra ny maraina ary ny atsasany kosa dia mianatra ny tapakandro ariva izay no antso ny nanaovantsika ola ara-pamehana ny fanamboarana sekoly manaram-penitra ny epp ny cug ny lyce eny atrany am'ireo université azy dia maro no natsangatsika sy naoritsiaka angehtriny ka raha mikasika ny sekoly manokana dia efitra fianarana miisa efatra amn'roapoly sy efa-jato sy roa arivo no anatsangatsika manerana ny nosy atrany ami'ireo toerana lavitra izay adino atrzay toy ny any ankariera vonitokana an'izany tsy ela ny tenako ny any atsombe ny any be fotaka ny any be troka ny any osy ranoira iakora betafo manjakandrina lalangina mitsinjo ifanadiana nosovarika voipeno aparafaravoly dia misy foditrafitrasa mikasika ny fampianarana avokoa amn'izao ora sy fotoana iresantsika zao ary farany totsika dia vonitokana ny cug tao a mahazo arivo antsirabe izay a mahazaka mpianatra ronjatso sy arivo zava-dehibe tokoa izany satria efa tamin'y toana raika amivalipolo sy sivinjatso sy arivo no nisy fanamboarana cug farany tao atapitananana antsirabe maro ihany koa ireo a tanora manana ny finiavana sy si ny fahazotoana te hivoatra amin'ny fiainana izay noa nanovantsika nanomezantsika fiofanana manokana an'izy ireo izay tafiditra ao anati ny tetikasa titre vert ny titre vert moa dia ny fanomezana tany ray hectara zay a natao a iopiana sy amblena amin'ny alalan'ny system gotagota -gut. mitsits rano nefa mahaokatra zay a nasiana trano hipetrahan'reo tanora sy ny fianakaviny ary ahitana ihany koa tranonomby fa indrindraindrindra ny fanomezana ireoa omby vavy beronono ahafahan'izy ireo mivelona sy maleotena entrepreneura moderna moa no anarana no mentsika n'ireo tanora mpandraraha vaovao a hiavitra amin'ny fiainan' ireo ary vo tsy ela isika noho ny zara izany ho an'ny tanora tany avakanakaratra itytetikasy ity dia ho taterahana ihany koa ary ho aparitaka manerana ny faritra maromaro eto aminosy mba hahafaatsika mametra ny vidimpiainana dia nametraka paikady isika ary nano fifanarahana amin'ny firenena vitsivitsy amin'ny fanafarana sambo hitondra etana ilaina a'yfiainana andavanandro ary mifanaraka iany koa amin'ny fahefany vidy ny malagasy ny entana izay ao afarantsiaka isan'izany ny vary ny semenitra ny vlaina amin'ny fanaovana ny fodidravitrasa maro isan-karazana sapa fa ireo firenena izay afaka mamokatra sy manodina ireo zavatra ilainyny mponina ao aminy no afaka ny atrika sy tsy nahitana fiatraikany ara-toekarena sy aratsosialy mafyloatra tamin'ny fiatrehana ny valana retina covid-19 izay no mahatonga atsika tsy maintsy amokatra sy anodina ny zavatra rehetra ilainy malagasy eto amintsika manomboka izao lalana tsy maintsy izorana izany ary tsy azodovirana raha teo hhisan'ny firenena mandroso isika ankehatriny dia efa vita avokoa ny fandrafetana sy ny fifanarahana amin'ny fananganana ozia mamokatra siramamy sysy menitra eto amitsika zaytsangatsika am'toana ho a izao ny tanjona napetraka ihany koa dia ny fahaleovatena ara-tsakafo mba atratrarana izany dia tsy maitsy mampitombo ny ivelaara-tany fambolena sy mametraka lemaka vaovao isika izay vinavinaina eo amin'ny dimyala kahatramin'ny rayetsy ektara e eo ary ny fametrahana izany dia hoezahatsika ho atao ao anati'ny rotaona mandrapana tanterahana izany anefany dia ovatsitsika masomboly sy milina moderna ireo tasa mba hahafahan'izy ireo mampitombo ainga ny vokabariny izy ireoa isaky ny ektara mba hiakatra any amin'ny valitaonna isaky ektarany ho any raha toka efatra aainyaken fa ho ataotsika mirindra sy mifanaraka amin'izany ihany koa ny fiompiana amin'ny alalany fanafarana ireo ombovavy berinono sy ireo bibyfiopy maro afa ihany koa mba ampiroborobo izany ny sehatra ny fiompiana eto amitika natomboka iany koa ny fametrahana ny branchement mor izay tetik asa entina manampy ireo olona tsy manana fahafahana mampiditra jiro nono ny fahasarotana ny fanaovana taratasy fa, fa indrindra nonony tsy fahapiny ny fahefam'ny vidy azahoan'izy reo manao branchement sy si mahazo conteur maro ireo olona misitraka izany toy ny mpivaritra gazety ny mpivaritra etamajinika ny mpanasa lamba ny mpitarikaaposy ireoampamafalalana izah ntsika hotaterahana ao anatin'ny rotona ny fametrahana branchement mora misa efatretsy amin'n'ireo tanànylehibe manerana ny nosy raha izay no makasika ireo asa nataotsika anarenana ny fireneny itsakilany dia maro ihany koa ireo tetik asa fampanotsona napetratsika mahakasika ny fanamboaran-dalana ny lalana moa dia lalandrany fireneny ka tsy misy adino amin'izany ireo faritra rehetra manerana ny nosy na ny any avaratra kahatrany atsimo na ny avianandrefana ka htrany antsinanana eny fa atram'ireo distrikta mandrafitra ny faritra telo amn'roapolo aza dia nametrahana fodidrafitra asa makasika ny lalana avokoa vita ary notaterahntsika notokanana tamin'nity tony ity ny rokady ny arivo raha tamin'ny toana raiky amben folo sy roa arivo no natao ny fifanikena ny famatsim-bola an'ity tetik asy ity dia vita somatsara zany ankehtriny folo taoana atioarina foodrafitrasa mitondra vaaholana amin'ny famahana ny fitoana ny famovoizana ary manamora ny fivezivezenyny mponina eto andreny vohatra izany fododrafintrasa izany notikanana ihany koa tamin'ity taony ty ny boulevart de l'émergence satany sava izay manova tateraka ny indrikysambavo ary manatsara ny fefamovoizana ao an-tanàna raharava ny cyclon géralda ny boulevar ratsimilao tao ataomasina tam'y tona efatra misivfolo si vinjato sy arivo dia fito amby roapolo taona atioariny mamerina sy manatsara ary manamboatra tateraka izany isika ankehtriny vitantsika ihany koa ny lalana mampitoy anantsiranana sy rameny izay toerana tena mahasarika abyzaha tany ary indrindra indrindra reharehan'ny faritra andiana namboarana avokoa ny lalana maro tao atapitanàna anantsiranana anisan'izany ny karfour eo amin'ny sarimasina makeny amin'ny rue justin bezard ny eo amin'ny rampoint galana makeny amin'ny lycémiste À Airey ni rue Monseigneur Courbet, à Tranami villa Titanic. Tout j'en y a un ni fanamoir ni là là na a ou atap tananantouliar. la yanku ni boulevard euh, maritime matane manazari, nous met nayana ra boulevard de l'émergence. Miakaka atumka amti tonawa viti yanku. ny fanamboarana ny tanamasoandro ets ameritsy atosika ny voi rapida izay miainga etsy amin'ny kanja makiandotapenaka makeny ami'ny tanàna vaovao ary ny fley aver izay anamaivana ny fanovoizana eny anoso be anoso zato ampitatafika itosy ny apahnasa voalohany eo taterahntsika ao amn'ny tanamasoandro ilay tanàna vaovao dia ny fanajarinany tany syaanganana ny bormpanakanarehetra izay eakainy aoa akasika ny lalapirenena vita ary namboartsika tamin'ny famatsimbola tsika malagasy madiodio ny lalapirenena mampitoy any voipeny sy ny farafangan ho vita amin'ny tona ho avy zao ihany koa ny rnca mampitoy any ambili be sy voe mara izay napikaikaika ny olona sy ny vahoaka rehetra tany avaratra natomboka ihany koa ny fanamboarana ny lalapirenena fahaenina izay mampitoy anambanja sy si antsiranana ary voatsyelaakory no nanomboka ny fanamboarana ny lalapirenena fahadimy isika izay mampitohy any mananara sy si sonerana ivonko ho vita amin'ny toana ho avy izao ihany koa ny tapany voalohany amin'ny lala-pirenena fa efatra mbefapolona ny rn-4arat4a zayvely rano natao tamponina tany alotra mangory izany toy izany ihany koa ny lalapirenena fahasivy izay mampifandray ananalatsampy mandalo ao abe voay tonga hatrany manja ary oto izatsika atrany dabara makasika ny fanamboaran-dalana dia tsy misy adino ireo a distrika rehetra manerana any madagasikara izay mandrafitra ireo faritra telo am'nroapolo ary maheri ny telopolo sy ronjato kilometatra ny lalana pave vitatsika manerana ny nosy ankehtriny lavy zany ary zava-dehibe hoan'nimponina ny fahavitany ireo lalana pave ireo ny fantarana ny seranatsambon'ny tomasina dia anisan'ny tetikasa lehibe apetratsika aryisy fiatraika ny vatana amin'ny vidinentana izany

ehieo ami'nytoekahrenatsika izany asa fanitarana ny port na ny siranatsambony tomasina izany ny fanotarana anizy ty dia mitaky fanavozana ny fotodravitra sa ivoan'ny intana ihany koa anisan'izany ny lalapirenena satria ny lalapirenena mampifandray an'ny tomasina sy antanaana arivo dia efa tamin'ny andro ny fanjanahantany no nanaovana azy izay mirefy fitopolo sy teny jato kilometatra izay ataony ny fiaramadinika ao anati ny adin'ny valo ankehitrigny ary mihoatra ny adin'ny folo ho an'ny fiaravavety mpitatitretana nandritra ny rotona dia nandrafitra sy nanao atombana ara tekniky ny trase ny autoroty vaovao isika izay mampifandray anatananarivo sy tômasina izay avita tanteraka zany ankehtrigny ary mirefy enimpolo sy ronjato kilometatra mandalo any aloatra mangoro ary atao ao anati'ny adin'ny ro sasany izany alavirana izany eto aho dia manambara amin'ny vahoaka malagasy fa tsy maintsy manomboka amin'nyti taona vaovao roa ambyroapolo sy roa ariva ity ny fanamboarana izany autorouty voalohany eto amadagasikara izany atomboka ami'ty taona ho avity hany koa ny lalapirenena fa telo ambe'ny folo izay amampitoy anitaolany aho sy ambovombe ary ny ezaka isika anamboatra ny lalana avyeo a iosy makany betroka izay atao amin'ny alalan'ny volatsika madiodio ho taterahana ary ho atombotsika ny asa lehibe ampyfandray ny morotsiraka antsinanana iray amanontolo izay miainga eo mananjara ka hatrahany maro antsitra ka hometsika ny anarana hoe route du soleil na lalany masoandro tetik asa goavana tena hitondra fampandrosoana ho any madagasikara sy ampiray malagasy izany tetik asa izany ny fitombomponina eto andreny vohatra sy ny fitohanan'ny fiara lavareny dia manerantsika tsy maintsy mijery sy hijery vaaolana maharitra anatsarana ny fitaterana tsy misy olona izay tsy mikaikaika amin'ny fitohanany fiara sy ny vokadratsy ateraky ny setroky ny gazoala amin'ny fahasalamana izay no nanaovantsika ola ara-pameana ny fametrahana fomba fitaterana moderne madio azo antoka toy ny teleferike sy si, ny train urban ny teleferika dia tetikasa ama ny olana ara-pitaterana sia ara-pifamoviozana eto an-tanana rivo reny vohatra fitaterana azoantoka tsy si, mandoto tontolo iainana maro-potona ary manaraka ny fivoarana hitatitra olona mihoatra ny efatralina isan'andro ny teleferika tafiditra tanteraka ao anatin'ny vina sy ny asa fampandrosoana entina anavozana ny tanàna mba hifanaraka amin'ny toetr'andro na ny modernisation izany tsara ny manamarika fa nanaraka ny atanatohatra rehetra tokony ajaina ny fanataterahana ny tetikasa toy ny fanaovana ny étude d'impacte

ary efa mirosy lavitra sy aingana ny fanataterahana izany ren malagasy piraitandrazana maro iro lozan'ny fanesy namozana ain'olona teo amin'nykanjany mamasina mba tsy hitrangan'zany intsony dia navozytsika sy naleibiazytsika anaraka ny fenitra iraisam-pirenena ny kanjany barea mamasina izay a lasa lapany vahoaka akehtriny ambopiona ny malagasy tsy vakvolo reharehan'ny firenena ny kanja vaovao notokanana tam'ty taon ty marky ny firaisak iny sy ny fiaratana iznyfototrafitrasa izy toboklasy tobok vavy toanareo dia fantatro ary tsapako famila ezaka manokana ny fitatanana ny jirama satria zoany isatokantrano sy ny tsiraira iavy tokoa ny misitraka azavana sia erinaratra tsy tapaka arano sotromadio koa dia manainga ireo mpitatana sy ny piara-miasa rehetra ao amin'nytironasy ity andrainy andraikitra itondra avaolana amany olana anatsara ny fomba fiasa mba hanomezana fahafapony malagasy iarahmalala sy fantatra ihany koa nefa ny olana mikasika ny rano noho ny tsy fahampiany ny famikaran-drano areo ihany koa ny fahatera ny ero fantsina izaya efa tena simba sy arafesina ny akamarony satria dia efa tamin'ny andro ny ni eem na ny si a electricité de madagasikara izay napetraka tamin'ny taona valo am'roapol sy isivinjato sy arivo ero fantsona rehetra etondray ny vohatra sy nitoerana maro manerana nosy noho zany dia tsy maintsy hosoloana tanteraka ny akamaroni ny fantsona ary atombotsika amin'ity taona vaovao ity zany na ny eto an-tanana arivo na ny ainy am'reo a tanan-dehibe afa ihany koa tsara nefa ny mampahafatatra fa noho ny fitombon'ny mponina an-tanan-dehibe ihany koa dia tsy ampitsony ny famikarana rano fsotromadio mifanaraka amin'ny filainy vahoaka ny eto an-tananarivo ohatra dia telo oetsy metatra toratelo na trois cent mille mètre cubes ny rano ilain'nymponina isan'andro isan'andro nefa dia sy vialina sy iray etsy mety atratorately na cent qatein dix milli mètre cubes fotsiny no vokaritsiaka atreto akoatra an'izay ny rano dia betsaka ny very noho ny fahatera ny fantsona koa raha voatsy avy ihany koa ny orana dia tsy misy ranontsony eny ami'ireny vovo reny ka mampiasa ny rano ny jeramahavokoa ny rehetra ary vo maika mampitombo ny tsy fahampin'ny rano izany eto andreny vohatra sy any amin'ny faritra hafa ihany koa mba anapiana ny famikaran-drano etan-tananarivo dia nanao ezakitsika tamin' tsy taonitsi zay a nametraka toerana fampitombona amin'ny fampikaran-drano ao amandro sezy izay a otikanatsika afaka herinandro mba amanatateraka anefa ny olan'ny rano dia tsy maintsy milofo ary mametraka fodi-dravitrasa maharitra isika ny eto an-tanina arivo dia efa voafaritra ao anatin'ny programma tana water free ny fametrahana sy myfanitarana ny fantsona mirefy valipolo ambyzato kilometatra ny fanaovana hafantsona simba ihany koa dia tsy maintsy avozina tanteraka ireo aafantsona simba rehetra izay ami'nrefy efatra mb efapolo kilometatra ny fametrahanapaombondranoaoaoyaitsy oaoaoayynyfamerahana taiondrano vaovao akorany manrezy dia tsy azo idovirana fa tsy maintsy ho ataoa dia ny famerahana anyzany eny ambotry manjaka sy eny akadraomaanyizayasalehibe soaana izaya ezasika os afanganina ny fahavitanareo asa izay tena maika mba ireo atoerana mena dia mba ho toerana maitso mba ahazo rano avokoa mba hamahana any izany olo anarehtraretitra any izay no eto a-tanina rivo fa ny any antsiranana kosa dia amafisina ny famatsindrano amin'ny alala n'nyrenyrano ao atomboka ary ny fametrahana fantsina vaovao mirefy telo ambe folo kilometatra izay ataotsika manomboka amin'ny volana maritsa ho avy izao toy izany koa ny anymajanga ny fametrahana fantsona vaovao izay mirefy roa amy roapolo kilometatra de o atomboka ihany koa amin'n'ity tana vaovao ity nyo fianaratsoa dia ny fametrahana fitehirizan-drano lehibe vaovao izay matratra atrany amin'ny arivo metatra toratelo ary eo ihany koa ny fanovana sy ny fanamafisana ny fantsina ao an-tanàna mbola maro ihany koa ny tetikasa ho apetratsika any amin'ny tanàn lehibe afa amahana ny olana makasika ny rano manerana ny nosy tiak iany ny mampatsiahntsika fa anisan'ny mananjanjalehibe amin'ny fisihan'ny rano ny fisihan'ny ala satria ny famotehanan'ny ala dia miteraka olana amintsika ankehitriny ary misy fiatraikany amin'ny taranaka anyo arina noho izany dia manentana ny rehetra anaja sy aro ny tontolo iainana fa indrindra ny ala izay loha rano-karena ary antoky ny hain'ny zava-boary rehetra ny fanambolehibe napetrantsika rahateo dia ny famerenana indray any madagasikar ho noso maitso koa mila fandraisany nandraikitra nytsirairay avy izany raha izay no mahakasika ny rano dia mila mametraka vaholana maharitra ihany koa isika amin'ny famikarana erinaratra izay indrindra no antony nanafainganana ny fametrahana fodi-dravitrasa famikarana erinaratra azo avy amin'ny angovo azo avozina toy ny rano sy ny masoandro raha tsy aivina dia efa tamin'ny tona valo amin'ny filipolohivinjato sy arivo no nisy fanamboarana fodi-dravitrasa famikarana erinaratra farany eto amin'ny fireneny dia ni toadranonandekaleka mamokatra valo amdimapolo megawaty izany isan'nyona nefa dia mitompo ary sy maharaka ny filana itsony izany ankehitriny telo amefapolotaona tatio ariny mametraka nitetik asa saofoka isik izay tombo famikarana erinaratra vaovao azo avy amin'ny rano ary lehibe indrindra eto madagasikara atrany amin'ny telonjato megawaty ka ampiena ny vidijiro ho an'ny malagasy izany tetik asa izany ity toby ity dia anampy be ihany koa ny orinasa jerama amin'ny famatsiana erinaratra ny réseau interconnecté ho an'y eto a-taninarivo antomasina antsirabe ary afaka entina atranya fianaratsoa izany famokarana erinaratra vaovao izany fa nohhitra lehibe ihany koa izany amin'ny fampiroboboana ny indostria eto a madagasikara topoklay sy toboko vavy mba hiadina amin'ny kolikoly sy ireo mpiasampanjakana tsy miasa nefa mandraikarama ireo olona tsy mpiasampanjakana nefa voasoratra ireo a mahazo vatsom-pianarana nefa tsy mpianatra dia nametraka ny digitalisation itsika ny tanjona amin'izany dia mba hisiny ny lisitra madio ary tsy ahatara intsony ny fandoavana ny vatsom-pianarana ny fisotrondronono ary ny karama ho anareo tena tokony hisitraka an'izany ary ao anatin'ny rotaona dia tsy maintsy mahazo karatra hipoketra avokoa avy amin'ny postra malagasy ny mpiasa mpanjakana rehetra eto amin'ny nosy Téomni lafni fiadina amnasandal, sin tfandipaliman, tiana metaka, wantafkia malagas yro base opérationnelle avancée, nan BOA et Siki. ni détachement spécial de sécurité, nani DSS, zone de défense et de sécurité, nani ZDS, isemisa ropulu, anisanzan, nitania yakur, nitania ambalakandes, ny any ambaty fihnandrahana ny any a akilzato ny any amorafeny be saratanany vondrozo anjozorobe ary ny any ambosary atsimo ho an'ny gendarmerie pirenena dia nanangana ny groupement sy compagnie de gendarmerie ary ny brigade routière spécial isika izay a maro izy reo anisan'zany ny a tany ambosary sy ny tany samany ho an'ny polisy pirenena kosa dia nametraka ireoa direction régionale de la sécurité publiqa isika na ny drsp tany a tolaniaro antsirabe antsoy ary nifaranyteo a voatselakory a dia nametraka an'izany tany a iosy isika izany bropartra izany dia sady natao andraisana ny bahoaka no itazomana vonjy maika ihany koa ireo olona tsy nanara-dalàna teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia nanamafy nytoerana misy azy madagasikar tamn'yfandraisana anjara mavitrika tam'ireo fivriana sy fionana antampny maro anisan'zany ny tany amin'ny fivribe fa enina mfitipol ny irenena mikambanatoy zny koa ny tany glasgo nandritra ny fionana antampny maakasika ny tontolo iainana na ny cop 6 ary farany teo dia nandray anjarysika tamin'ny fivrinbe ny famindra-pahefana amin'ny mahafilohan'ny komeza any madagasikara izay nitotosaina tany a egypta ary manamarika ihany koa ity a taoniti ny fionatsika tamin'ny tale genéraly ny fonds monetaire international tany a washington resy lahatra tamin'ny pakady sy ny lalatsaina etitsika ampandroso ny firenena amin'ny sehatra ara toekarena fa indrindra arat sosialy ny tale generaly ary nazaontsika fa matsim-bola mitetina roa am'y telopolo sy telonjato tapitrisa dollar avy amn'nytahirim-bola iraisam-pirenena na ny fmi dia nysitraka n'izany i madagasikara vola tsy averina na alocation spéciale non remboursable entina anarenana sy ampandrosoana ny firenena tao ariana ny valana retina covid-19euf izany tsy ho ampiasaina amin'ny fampiodiana n-drahara izany tedibola izany fa atokana tanteraka amin'ny fametrahana fodidrafitrasa maharitra mitondra vokatra azo tsapahitanana sy indrindraindrindra manasoa ny vahoaka malagasy topoklasy topokovavy ry malagasy piratandrazana na dia maro azy ireo asa vitatsika tamin'nyty taony ty dia ekena fa mbola maro ny ezaka tokony lofosana sy hotanterahana amin'ny fanarenana sy ny fampandrosona ny firenena somory zany nefa manana finiavana isika ary manana finoana fa tsy maintsy ho tratra ny tanjona sy ny fanamby izay napetratsika ny zavatra tsapa dia miandrandra ny tena fampandrosoana ny malagasy tya htanindrazana ary tsapa ihany koa famiverina ny fanantenana somora ny manarina ny firenena ary ilaina ezaka goavana asa mafy sy tsy miato izany rehetrarehetra zany ilaina ny fatsapahatena ary ny fandraisana anjara sy andraikitry ny rehetra tokony mandalatrany isika ny fahaizana mankasitraka fa indrintra ny firaisakina ny firaisapo ary nyfiraisa-tsaina satria ny fiarahantsiaka mientana no ampahomby ny asa rehetra izay kasaina atao eto ami'ity firenenyity mila afanovana toetsaina lalina nefa izany ny fanoerana misy eto amintsika rahateo mantsy dia fanoerana nytetikasa ampandrosoana ny madagasikara tsy tokony olan'ny andro isika noho izany amin'ny fifanomezatsiny sy amin'ny ady hevitra tsy mitondra vokatsoa tony ny fanao ny mpanao politika ny vahoaka malagas rahateo dia tsy mendrika ny aina ao anatiny fanakorytanana sy nyfampizarazarana inytsony fa mila fitoniana tanteraka raha tena tyatsika ho tafity madagasikara sy ny malagasy dia mila fifandimbiasa pahefana iny efatra mifanesy isika mba ho tratra ny fitombonin'ny arikarena kendentsika toanyireo firenena emergent atsy afrika toboklay sy topoko vavy tsy asa sy andraikitry ny filoam-pirenena irery ny fanarenana sy mifampantrona ny firenena fahadidy arahamanana ary madagasikara dia antsika rehetra antsika jiaby toy ny etana mavesatra izy io rehefa zarazara iny dia morazaka noho zany dia miatomboka any amin'y sefifokotany sy ro atanatohatra isanm-baratongany dia mila miasa mafy mba anatrartra ny fampandroroana tena tsisitsika petraka eto madagasikara eto adia miantso sya manainga ireo tompona andraikitra rehetra manerana ny nosy na olombofidy na olombotendry anatateraka ny asa fanompona ny vahoaka sy ny tandrazana ary anao izany ampahamendrehana ao anatin'ny rariny sy itsiny araky ny takiana sy niandrasan'ny vahoaka amintsika tompona andraikitra tsirairay avy aty sy si andraikitra napetraka sy si nakinina hary ta amintsika izany asa masina izany mba hoentina anompoana ny firenena koa tokony ho taterahana ampitiavana sy si amin'ny fo madio ary tokony nysoiombonana hatrany nokatsahana mandrakarivo ny taona roa am'yroapolo sy si ro arivo dia ataontsika taona ny fanataterahanay vina koa mivonoana ary isika rehetra fa ilofo sy hiasa mafy isiky ary tsy maintsy tafita i madagasikara ety dia mirary toana vaovao roa amyroapolo sy roa arivo eo ambanin'ny fahasoavana sy ny fitatanana ary ny fiarovan'andriamanitra ho an'nyisatokantrano sy ny malagasy tsirairay avy ny tenako masina y tanndrazana isotra tobokola makasitraka tobokovavy